Faly miarahaba anao manaraka ny météo-ntsika amin'izao alatsinainy fiatombohan'ny herinandro izao, alatsinainy faran'ny volana septambra ihany koa. Ny toetr'androntsika aloha izany raha ny ity herinandro ity amin'ny ankapobeny dia saika mahazo vahana aloha ny orana tandrifindrahona izany indrindra ny takariva raha ny atitan'i Madagasikara iray manontolo iny. Ny ato moa izany ny fandalovan'ilay rindrin-drahona ato atsimon'ny Nosy, misesisesy izy anatin'ity herinandro ity. Any amin'ny faramparan'ny herinandro any dia somary ho mafimafy izay rotsak'orana izay. Raha ny aty amin'ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny Nosy aty izany, ny tapany avaratra Nosy ihany koa misy hatrany aloha izany ny orana. Raha ny morontsiraka avaratra atsinanana, mahazo ny tandrifindrahona ihany koa ny any manodididina ny Nosy Be any izany. Ny maripanantsika ihany koa manaraka an'izay. Somary tombanana hiakatra izany ny maripana amin'ny ankapobeny, indrindra ny maripana ambony indrindra saika manerana ny nosy, indrindra ny aty amin'ny atitany sy ny ilany atsinanan'ny nosy aty mandritra ity herinandro ity. Mety tafiakatra hatrany amin'ny 30 degré izay raha ny afovoantany sy ny ilany atsinanan'ny nosy. Ny ilany andrefana moa izany tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny. Ny toetr'androntsika kosa raha ny 3 andro ho avy aloha no hojerevana, ny mandrafitra azy aloha izany amin'ny ankapobeny dia ny fandalovan'ilay renirano araka ny efa natsidika fa ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanana misy an'ity rahona hitantsika ity ihany koa hipaka aty amin'ny amorontsiraka avaratra atsinanana ity izy io manomboka ny rahampitso ary vinavinaina hitondra rotsak'orana amin'iny tapany avaratry ny nosy iny moa izany mazava ho azy. Toy izao ary ny toetr'androntsika raha ho an'ny rahampitso vao maraina dia misy ny zavona aloha izany raha ny aty amin'ny atitan'ny Vakinankaratra, Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra, miitatra hatrany amin'ny tapany andrefan'ny faritry ny Anosy any izany. Misy ihany koa ny tandrifin-drahona vao maraina raha ny manodididina ny distrikan'i Kandreho sy Antsalova aty izany sy ireo distrika manodididina azy moa izany mety miaina an'izay tandrifindrahona izay. Ny morontsiraka avaratra atsinanana misy ny orana malefaka izany ho an'ny rahampitso maraina voakasik'izay Sava sy Analanjirofo izany ny ambiny, maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny ampitso tolakandro misy hatrany ny orana tandrifindrahona izany raha ny atitan'ny Melaky, ny ilany andrefan'ny Vakinankaratra sy Itasy ary ny atitan'ny Menabe. Mahazo an'izay ihany koa ny any Ihorombe mipakatra any amin'ny Distrikan'i Taolagnaro any moa izany izay orana tandrifindrahona izay. Ny tapany avaratra ny Anosy manorana tandrifindrahona ihany koa raha ny morontsirak'i Sava sy Analanjirofo ary ety manodididina ny Nosy Be any ihany koa mahazo an'izay orana tandrifindrahona izay. Ny maripanantsika ho an'ny rahampitso talata izay tafiakatra hatrany amin'ny 28 degré ny maripana ambony indrindra raha ny afovoantany. Torak'izay ihany koa ny ety amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy tafiakatra hatrany amin'ny 29 degré celsius izany ny maripana ho an'ny rahampitso izay. Ny andron'ny alarobia, ny takariva izany no tena misy an'ity orana tandrivindrahona izay mety arahi-kotroka aty aty amin'ny fahatan'i Madagasikara, Melaky, Menabe, mahazo ihany koa ny aty Vakinankaratra, Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra, Ihorombe, mipakatra aty amin'ny faritry ny Anosy, torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritry ny Atsimo Atsinanana any izany. Ny tapany avaratry ny Nosy misy hatrany ny orana tandrivindrahona ho an'ny tontolo andro moa izany no miaina an'izay ny tapany avaratry ny Nosy. Ho an'ny andron'ny alarobia izay ny maripanantsika ao anatin'izay misy fiakarana tsikelikely hatrany aloha ny maripana, indrindra ny maripana ambony indrindra aloha no tena voakasika, miakatra hatrany amin'ny 29 ny any Fianarantsoa, ny morontsiraka ihany koa dia misy fiakarana ny maripana ambony indrindra, 29 ny any Mananjary any izany. Ny andron'ny alakamisy no hamaranantsika azy, mitoetra hatrany ny orana tandrivindrahona izany izay mety ho iray kotroka ny aty amin'ny atitan'i Madagasikara iray manontolo aty, voakasika an'izay manomboka hatraty amin'ny faritr'i Sofia, Mahazo ihany koa Betsiboka, Bongolava, Itasy sy Analamanga. Miitatra hatrany Vakinankaratra ary mipakatra aty amin'ny tendrony atsimo atsinanan'ny Nosy aty izay orana tandrifindrano izay. Ny aminy moa izany maina amin'ny ankapobeny. Ny maripanantsika ho an'ny andron'ny alakamisy izay tafiakatra hatrany amin'ny 30 degré raha ny aty afovoantany. Torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny Madagasikara iny fa ny aty amin'ny ilany andrefa amin'ny ankapobeny tsy dia misy fiovana firy manodididina ny 34 degré celsius ny maripana amin'iny tapany avaratra andrefan'ny Nosy iny moa izany. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.